Mandalo eto amin'ny faritra Savane ny artista malaza Zanakiantala Ijery Marcos ka tonga nanolotra fanomezana ho an'ny mpianatra dia nisany nitsidihany voalohany tamin'izay ny CG Ambondro dia tamin'izay fotoana izay ma dia nisy ny resadresaka fampifantarina ho an'ny mpampianatra sy ny mpanabe izay nataony taleto amin'ny CG Ambondro. Mandara José Lito, 4e deles, tamtom lasana, miakata, 3e de. Tamtom lasana, miakata, 5e, moyenne, 18-0 de. Akara kemo. Amiye, bravo, maf, tamom, 6e. Pourquoi je suis ici aujourd'hui? Je suis ici aujourd'hui parce que je suis un ancien élève de l'école Sean Kokfan. L'école privée Sean Kokfan, c'est si cool. Nanaran Zeri Marcos tamin'ny fazazany de tsadigany koa mifandalovana amin'izy ka nisy ny fanomezana natolotra ho an'ny mpianatra telo mendrika indrindra tao amin'ny Sean Kokfan. Izao magnaraka izao kosa ny fizotrany arantsika eto amin'ity fandaharana ity. Moyenne de 18,75 Fety Marie Lorian. Et le cœur, avec cœur, il y a une machine. J'ai mis ça d'abord. Rangia Palimanana Aina. J'ai le plaisir de I Collège Saint-Jean ny école fatelo nitsidihany Jerry Marcos androany amin'izay fanomezana ho an'ny mpianatra telo mendrika indrindra agnatin'ity Collège Saint-Jean ty. I Collège Saint-Jean moa raha tsy ahivina dia école ny anarany Jerry Marcos tamin'ny classe fahaenina dia matsaro sady tsy magnadigna zegny i Jerry Marcos ka nisy ny fanomezana natolotra araka izao fizotrana arantsika izao. Ba mesa que souvenir a ele, não esque na tonzeri. Les trois premiers. Sixième, tem na moyenne, um bundin de tamzei, Saúl e Armanda, Nadia. Cinquième, Farou, Fedla, Badrodin. Amni,
premier mois. Le facciarova che sava di te, facciarova che sia sempre in casa, senza talaggi di Marcos. La dittima che sava di te, a un po' di I faranga tamin'ny hôpital be ny Antala ny fitsidihana ataon'ny Jerry Marcos izay mpanakanto malagasy zanaky Antala dia nisy ny savon amin'ny carton sy fanafody ary famafa natolo teo an'ny hôpital be ny Antala izay madina trehan'ireo mpitsabo ny tarihy médecin chef amin'ny hôpital be ny Antala Va oentiny fagnomezantana amintsika samby atsika misy sérum deux cartons c'était sérum azo ampiasaigny amin'ny ranjiavy zay mo karakara savon amin'ny carton io savon izy ty zay mbola atsika sokafo échantillon de mety ray lengy mazava ho azy ny hôpitaly atsika fadiova ty zegny mba magnampignampy lefa misy ake famahafa zegny amin'ny hôpitalitsika eto Antala teto Jerry Marcos teraka ataoko farariny raha mba misy azo atao ely iny mbola fagnamponana azy misy regny fitsidihagna maromaro nataoko amin'ny mpanakantony tenako Jerry Marcos zegny eo koa moa ny mahazanaka Antala zaho tamin'ny sekoly na indrindrandrindra sekoly maromaro zegny ekôly eo ny hôpitaly zay hitantsika fary io hôpitaly be Antala satria na za fô aza teraka teto tamin'ny hôpitaly io ka mba misy fotoagnany raha jiaby ke tonga amin'ny andro antsika isaoragna zagnahary afaka ny fanojy amin'ny zareo mpikarakara na amin'ny sekoly zegny na amin'ny hôpitaly mba magnome tagnana zava-dehibe tsy voatery hoe otriny ahaizany abaizany fa raha mba fa misy ny fiarahagna mientigna tsy mifagnadigna fa zava-dehibe zany amintsika olombelo ka mazava ho azy tsy maintsy niany fotoagnany fidiko satria za mo olo magnantolone ka raha ataoko zao miasa za sabotsy miasa za lahady latsinainy za fa mandeha koa miasa agny faritry Sambava agny donc ambanivolo Sambava maromaro programa ka niany niany fifidy zany somary any ka mirary fahasalama ho an'olo jiaby indrindra ny zaza ny mpianatra anora samby mahazo fagna matsiro saigny zegny tsy fahendrena mba ho rehareany Antala sy Madagasikara indrindra malagasy mankasitraka anora ray aman-dreny na mpampianatra zay na ray aman-dreny miteraka nagnabe fa anjaranay tanora koa izy io sotra betsaka